Alahady fasivy amby roapolo ny volana janoary taona telo amby roapolo sy roa arivo ampifaliana indray tompo lasy tompo vavy no hiantranao anao tokantranonao amin'ny alalan'ny fandarana mahery amin'izao alina izao fandarana izay hitondrana aminao ireo vaovao ara-panatanjahantena rehetra nisongadina nandritra ity herinandro ity. Entitsika manomboka ny fotoana dia ny tontolon'ny baolina kitra izay malaza amin'izao fotoana izao dia ny tranona izay tanterahana any Algeria. Vaovao mahafinaritra dia tafakatra amin'ny dingana manaraka ny Barea de Madagasikara amin'izay fiadinana ny tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny ekipa tsy misy mpilalao mila ravinahitra izay dia vaovao mahafaly aloha ho an'ny petit baolina kitra malagasy izay nahatafita ny Barea de Madagasikara ho amin'ny dingan'ny manasa-dalana izay. Dia rahantsika ry ny fanadihadiana. Nomotsanin'ny Barea de Madagasikara tamin'isa mazava telo norainy mambasy Mozambika ny sabotsy ariva teo tany Konstantina nandritra ny lalao ampahefadalana ny tranona roa amby roapolo sy roa arivo tafita amin'ny dingany manasa-dalana araka izany ny Barea de Madagasikara. Du Mozambique qui atteint ce niveau également pour la première fois. Namokatra ny isa ho an'ny malagasy ikoloana teo amin'ny minitra fahasivy ambin'ny folo daka tsara tarehy araka ilay fahaizany mengaly mandaka baolina amin'ny tongotra ankavia no nampidiran'ny baolina voalohany ho an'ny Barea de Madagasikara. Après le but du premier tour, il revient un tir du gauche exceptionnel. Raoul Colaida, appelez-le comme vous voulez, c'est le même. C'est la star, c'est le meilleur joueur du premier tour. Nanampy isa roa i Jean-Yves teo amin'ny minitra fahavalo ambin'ny folo. Ny aloha io dia natafiditra baolina nefa ny malagasy tamin'ny alalan'ny tsiry. Saingy no lavi ny vara izany saingy disiketraka kely teo ny malagasy kanefa vetivety foana dia voarina ny lesika satria tonga ilay baolina faharoa tafiditra Jean-Yves miakatra ny moralina ho an'ny Barea de Madagasikara. Depuis 5 minutes il ne touchait plus un ballon mais ils y ont cru et sur cette balle donnée en profondeur Jean-Yves arrive à mettre le pied où il faut juste pour pousser ce ballon et permettre cette fois-ci de mener vraiment 2-0 après le but annulé. Il y avait clairement un coup sur la tête de Barea. Et il relance vite en plus, au lieu de gagner quelques secondes, parce qu'il a un coéquipier tout seul. C'est ça, allez. Et le ballon dans allez, la profondeur. Carlos. Allez, fini allez, le coup. Peut-être y aller. Fini. Pour marquer le fini. Carlos nous n'amène ça au tel point ni Barea. Nous ne pouvons pas être agent quand il fait des scènes malakas. Artafita ammana satalan. Fini, c'est fini. Madagascar. Nanena ny elanelany isan'ny Mozambikana tamin'ny alalan'ny Isaka tany amin'ny fotoana fanampiny 70 minitra tamin'ny ankapobeny dia nanjakan'ny Malagasy ity lalao ity. Heureusement, c'est bien trop tard pour craindre quoi que ce soit, c'est quand même dommage. C'est terminé, la victoire de Madagascar 3-1 contre le Mozambique et que c'est mérité. Les Barea étaient très largement au-dessus du lot. Ils se qualifient pour les demi-finales lors de la première CAN. Il y a eu un quart de finale lors du premier CHAN, il y a une demi. Les Barea sont énormes. Ils sont dans le dernier carré de ce CHAN en Algérie. Tsinandrela ihany koa ny vahoaka malagasy teto Madagasikara fa dia nipopoaka ny sarimbolany nameny ny anjomara orakoraka ikapifaliana nanerana ny arbe Antananarivo omaly alina. Iverina indray ny fomba fanehoan'ny hafaliana nataon'ny vahoaka malagasy omaly alina tafita amin'ny manasa-dalana mitranona ny mpilalao malagasy any Algeria. Amin'izao fotoana izao ny taona 1940 nandritra ny kanina 1940 natao tany Egypta no nahitana izany farany. Yeah!
Bule chanem sai resaka paria sai ansika ofitsivitsika fetifety ao anatin'ny fanatetina ny lalana sy ny dingana vita ny paria tao anatin'ny ity tranona ity nandresintsika teo amin'ny lalao voalohany nandresin'ny kanary teo amin'ny lalao faharoa dia nanamotsana any Soudan izay anisan'ny lalao tena niavaka raha nandritran'ny fanontsanana no jerena tao anatin'ny ity tranona roa amby roapolo sy roa arivo izay taterahana any Algérie ity ny fanatetina ho rahantsika amin'ity hariva ity dia ny famotinana izay lalao nionan'ny paria sy Soudan izay izay nivoahan'ny paria nandresimo tamin'ny isa telo ny ohatra nanako ako tao amin'ny kianjan'ny Mohamed Hamlaoui indray ny lazan'ny paria ty Madagasikara izay nanamontsana tanteraka ny Soudan teo amin'ny lalao farany fanontsanana isambondrana ho an'ny tranony nazava ny lalan'ny barea ho amin'ny dingan'ny ampahefatalana izay nandresy mazava any zareo soudanais tamin'ny isa telo ny ohatra ka nametraka ny barea ho laharana voalohany tao amin'ny vondrona nisy azy baolina tafiditra teo amin'ny fizaram-potoana voalohany avokoa tsiry laharana fahatelo ambin'ny folo no napiditra ny baolina voalohany teo amin'ny hitra fahatelo ambin'ny folo minitra fahatelopolo tonga ny baolina tsara tarehy tafiditry razafindranay vokolonana irakolona izay inona aroa ny ohatra ny isa teny amin'ny solaitra be izy ihany koa no voafidy ny kafo mpilalao mendrika nandritry ny lalao iny ny eto daholo izay nataon'ny barea tamin'nyity lalao ity minitra fahatelo amby telopolo tafaporitsaka tany amin'ny ilany havanany kianja indray izan ivy ary nanolotra mora foana ho an'ny lalaina napiditra ny baolina fahatelo Eliatem getting it on Abdelrahman, but side netting. Madagascar romping to a resounding 3-0 lead at half. Tafita ny afatra napetraka tamin'ny mpilalao Uiroro mpanasatra ny paria dia Madagasikara. Tsy mamenatra no miteny fa tena natahotra. Taorianan'ny fiderenan'ny matsa ny Soudan sy Ghana dia somary natahotra ihany fa be dia be ny asa natao indrindra amin'ny resaka taktika sy amin'ny resaka toetsain'ny mpilalao dehibe ny zavatra natao a dia ny tena nafinaritra dia niraisiny ankizy tsara tena nandray ny ankizy androany a ary tena nampiatra an'ilay izy a dia hiprofony zany iny baolina telo matitsika androany iny tao anatin'ny premiera mi-temps dia efa azo eritreretina fa vitany baolintsika dia isorana ny bakely afa-po tanteraka ny zavatra nataony bakely tatya deux matchs cinq buts a un but encaissé en plus zava-dehibe zany bravo ny bakely manatena ny fitohizany zany amin'ny lalao manaraka ny tena tombony dia le favononana tely alao a ny fatokisa tena ny tena ratsaina aloha tena tsorona fa tena ratsaina ny tombontsika androany hita nanomboka hatramin'ny maly sy fakomaly ry zalahy tany amin'ny entrainement ary natonga teto amin'ny visitera hoe tena vonona ny bokely nomena azy daholo teo ny rehetrarehetra hoe fatokisa tena masai omatontsika tonga amin'izao a dia tokony ho afakotsika dia nataony zalahy ilay izy a avery foana misaotra ny mpanoana rehetra misaotra ny fédération misaotra ny filoham-pirenena misaotra ny rehetrarehetra misaotra ny ministera sy ny rehetrarehetra indrindra reo mpanoana akaiky nalavitra nanoana anay a nitondram-bavaka sy ny rehetrarehetra miezak'izay mbola ilalao tsara amin'ny ampahefadalana tsy moramora mahita ny lalao Mozambika intelo a tao anatin'izay fanontanana izay azo lazaina hoe ny Algérie zay repolina atao amin'ny Algérie zay tena azo lazaina fa ekipa manana ny maizy azy no zany ampahefadalan'ny champion d'afrique des nations tya dikan'izay ambony be tsy misy afa-tsy ny fanomanana ihany a miezaka manomana mifety tsika androany a miezaka zay ifety androany mba avela mibakely ifety a fanazanina tsy zany a ny karapitsy dia miverina miasa ray miverina mietsaka tongotra ndray tombony satria na ny fafantarana ny kianja fotsiny ary a ny tsy fandehanana amin'ny voyage ko satria rohatra ka faharoa tsika dia lasa tany rahatsika zao tany oran zay eninjato sa fitonjato kilômetra ny aleto a misy fiatraikany foany zay fialana eto zay indrindra efa zatra ny hôtely tsika zatra ny tanàna eto manantena fa ny ponnet constantine anoanantsika milalao ampahefadalana niaran'ny faly tamin'ireo baria ry zareo arzeriana taoriny ny fandresena mezinezininy atsiapo Abdelrahman one on one and Nina steps up to the challenge. In the meantime, through pass threaded in and a chance here right at the death. But still, Nina will not be beaten. Out of pain, out of misery, out of their depth and back home for Sudan. Madagascar 3, Sudan 0.
Fa mbola eo amin'izay resaka pariaza ihany dia nanako ako tany Algeria ny fandresen'ny Malagasy tao anatin'ny hafaliana orakoraka disy ny maro hafa no nandraisan'ny ireo paria ny hotely izay nipetrahana izy ireo izay nifety niaraka tamin'ireo Algeriana vokatr'izay ifandresena izay hovitinina aminao anatin'ny fanadidiana ity ny ambiansa rehetra tao anatin'izay fandresen'ny paria any Soudan izay. Ninge fenem ni kianza ka hatrany amin'ny hotely nipetrahan'ny Paria ni fety taorin ny fandresena koavana na anoloana ny zareo Sodany iny. Ny hafaliana ho an'ny Paria nanampitosika azy ireo ihany koa zareo Algeriana nandiky lalaka naoraka teto ny olesiky menamena. Nanio ny hafaliana ireo Algeriana tao amin'ny hotely petrahan'ny Paria ka nanolotra mofomamo azy ireo izay nasiany ny sainam-pirenen'ny Madagasikara sy Algeria. Velantsika eo ny resaka Paria fa iresaka mpilalao kosa indraisika manomboka eto vaovao mafaly ho an'ny petit baolina kitra malagasy ihany koa fa araka ny fantatra zao dia nahazo club vaovao i Abelanise kapitainy Paria teo aloha sy Matias Randremampy andry hitsatokazo samy mpilalao tao amin'ny Paria A izy mirahalahy ireto hovitiana aminao hazavaizina amin'ity fanadidiana manaraka ity ny club izay ilalaovan'izy ireo i Matias dia hijanonao i Frantsa ihany ary Abelanise kosa dia ikisaka ho any Israel. Taorinan'ny fiverenan'ny Abelanise tany Bulgaria niaraka tamin'ny ekipan'ny PFK Pilot Stara Zagora dia fantatra izao fa ifindra any amin'ny fifaninanana Israelianina indray ity kapitainy Paria A teo aloha ity nifanaraka tamin'ny ekipa Skats Divisionna voalohany Makabi Bne René ny kapitainy Paria teo aloha fa ilalao ao aminy manomboka izao tsy hivina fa nialohany ny verenany tany Bulgaria dia nandalo kely tao amin'ny ekipan'ny Futur FC tany Egypte Abelanise marina fa tao amin'ny ekipan'ny Lidogorets Razga tany Bulgaria ny tena nampamiratra an'ity mpilalao malagasy ity nanambara ny lehilahy fa anaporofondray ny mahampilalao matihanina azy any Israel.
Nampafatari n'ekipa NPC tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny fampindramany an'ilay mpianatra tsatokazo malagasy Matias Randrimamy ho an'ny ekipa NFCC 34. I club io dia mifaninana ao amin'ny sokajy National 2 any France. Inona fa azo toerana sy hiakatra kianja matetika amin'izay ity mpianatra tsatokazon'ny Barea ity rehefa nanafana seza sy nipetraka ho mpilalao fiandry nandritra ny fotoana maro tao amin'ny PSC. Iverina eto an-tanindrazana isika iresaka ny baolina kitra vehivavy tanterahana ny voaloha ka hatramin'ny 5 febroary ho avy izao ny poule des As amin'ny dingana famarana ny fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara eo amin'izay sokajy vehivavy senioro izay tanterahana amin'ny fotoana io izany no fantatra izay ho tompon-daka ny Madagasikara ampahafantarina anao ary ao anatin'ny ity fanadihadiana ity ny fandaharam-potoana amin'izay poule des As izay. Rehefa niala sasatra kely tao aorian'ny fiodinana faharoa dia fantatra izao fa ho tanterahana ny voalohany ka hatramin'ny 5 febroary ho avy izao ny poule des As na nodingana famaranana ny fiadinana tompon-daka ny Madagasikara taranja baolina kitra sokajy senior vehivavy. Tsy ahivona fa ho tahorian'ny fiodinana faharoa dia tafita amin'izany dingana famaranana izany ny ekipan'ny disciple FC Vakinakarara, ny asesa Abinam Vakinakarara no mifahanalamanga ary ny asokifo Matsiatra ambony. Isesy ifandony reto ekipa efatra ireto ka izay mahazo iza betsaka indrindra no voahositro tompon-daka iady avokoa ny lalao rehetra amin'ny poule des As io satria ekipa sangany amin'ny baolina kitra vehivavy eto Madagasikara avokoa ireo ifandony ireo. Hatreto aloha dia tsy mbola tapaka kosa ny toerana anaovana idinga amin'ny famaranana fiadinana ny tompon-daka nasionaly ho an'ny baolina kitra vehivavy sokajy senior io. Toy izao kosa ary ny fandaharam-potoana ny alarobia voalohany volana amin'ny febroary amin'ny folora disipla hikatroka amin'ny FC Mifa amin'ny 2 folora asikivy hikatroka amin'ny AC Sabnam. Ny zoma 3 febroary indray no itoy ny lalao amin'ny folora asikivy hikatroka amin'ny disipla FC ary amin'ny 2 folora AC Sabnam hikatroka amin'ny Mifa ary ny alahady farany amin'ny 5 febroary 3:30 dia amin'ny folora Mifa hikatroka amin'ny asikivy ary amin'ny 2 folora ny AC Sabnam hikatroka amin'ny disipla FC. Mbola hijanona any amin'ny ligin'ny menabe ihany tsika ao anatin'n'ity fanadihadiana manaraka ity manoloana ny fiaraha-miasan'ny malagasy rugby sy ny ligin'ny menabe dia nitondra fanazavana Andriamatoa Andritina Antotso Herinena Edmond filohan'ny ligy nambarany fa mbola marisarisa izay fiaraha-miasa eo amin'ny rotota izay araka ny fanazavana hatrany dia noho ny mbola tsy mahamaro toerana ny malagasy rugby no antony izay fanazavana izay. Raha momba ny fiaraha-miasan'ny federation sy ny menabe rugby aloha no fampidire asiana raim-bava miteny dia atseto aloha zany tsy nisy satria antony de zao ny ao federation a io ny ataony mbola tsy fantatra hoe izy ary ny filoha iza ny membre ao anatin'ny federation mbola zay zany tsy mahafantatra ary inoko fa nareo mpakafy sy mpanaraka ny rugby ihany koa tsy mahafantatra hoe iza ny filohan'ny federation izava mambra ao anatin'izany amin'izao fotoana fa atsery zany aloha dia mbola tsy misy ny fiaraha-miasa ary misy an'io fiantsoana ekipa nasionaly io fa zahay tsy nandefa misy ekipa tokony andisy joera tokony andehato fa izahay tsy nandefa satria tsy hay le fahamarina toeran'le izy ary io mbola takinny ligiparitsa zahay ligiparitsa amin'izao fotoana ny isin'ny assemblée générale ahafahana mamaritra sy mandravina ny disadisa zay misy amin'izao fotoana izao io satria ny fitondram-panjakana ne ka te hanampy ny tontolo ny rugby toy ny hataony amin'io taranja zay misy amin'izao fotoana hitatsika ny foty io tena toana amin'ny fitondram-panjakana akaiky kanefa noho ny fisin'ny savorovoro ary fantatsika tsara mihitsy natonga ny hoe tsy nahatanteraka ny coupe de présidence finale ny coupe de présidence farany teo fa noho ny antony ngeza be zay tsy hahafahan'ny filoha amperinasa manoatra dia aleona mijanona satria olo dehibe ny reny ray aman-dreny reny mahafantatsa mety sy ny tsy mety dia zay angambany fa raha nyresaka moa ianao teo hoe resaka fiaraha-miasa tsy misy fiaraha-miasa aloha zany ao antranny menabe rugby sy ny fédération amin'izao fotoana satria mbola tsy maro toerana ny ao amin'ny fédération ary zahay menabe rugby dia miaraka amin'ireo likiparitsa namanay zay mitakiny rariny sy mitakiny intsiny ahafahana miditra amin'ny fifidianana mangarahara hatrehany rehetra sy laniny rehetsa zay le zavatra takiny dia atsito zany zay aloha zany fiaraha-miasa.
Ivadika eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena eo anivon'ny gendarmeriam-pirenena isika ny ekipan'ny delina ny direction de la logistique et de l'intendance no nanomboka ny amboara teo amin'ny taranja volleyball ary ny ekipan'ny DQJ na ny direction du quartier général no nibata ny amboara ho an'ny tournoi ny comgen izay nitaterahana fanao isataona eo anivon'ny gendarmerie ampirenena. Totosa ny faran'ny herinandro teo tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina ny lalao famaranana fiadiana ny amboaran'ny komandan'ny gendarmeriam-pirenena tamin'ny taranja volleyball sy ny basketball ho an'ny zandary latsaky ny 25 taona. Fitalevana miisa roa no tonga teo amin'ny dingan'ny famaranana teo amin'ny taranja basketball sy volleyball de ny DQJ na ny direction de quartier général sy ny DLI na ny direction de la logistique et de l'intendance. Nivoaka ho mpandresy tamin'ny seta telo no ohatra ny DLI tamin'ny taranja volleyball, rahalavo ny DQJ tamin'ny isa telo amin'ny valopolo no raika amin'ny valopolo kosa ny DLI tamin'ny lalao basketball. Terelan'ny lapitora dia nisy ny soratia izay nandrasan'ireo fikambanany vady zandary fivaza anjara sy ireo zandary vehivavy nandravaka ity lalao famaranana ity. Tonga nanotry nasy nanome voninahitra ity fotoana ity ndray matoa jeneraly Serge Le sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiarovam-pirenena miatidiny zandarimerim-pirenena sy andray matoa jeneraly Andry Rakotondrazaka komandany zandarimerim-pirenena. Tsabary hitantaratra tokoa ny fanehoana ny firahalahiana sy ny firaisakiana ary ny fankatiavana eo amin'ny fianakaviam-ben'ny zandarimaria tao anatiny ity lalao ity. Zava-dehibe tokoa ny fitazam-batana ao anatin'ny fanatanjahantena mba ho fahasalamana atanjaka ihany koa mba hahafahana manatontosany adidy sy andraikitra ho tompontsoan'ny vahoaka ho ny jeneraly Serge Le sekretera mpanjakana miatidiny zandarimerim-pirenena. Ary amaranantsika ny fotoana dia maresaka avy any ivelany iresaka any Paris Saint-Germain tsika sy Zinedine Zidane mia manakaiky ny fahatongavan'ny Zinedine Zidane anazatra ny ekipan'ny PSG. Araka ny fantatra dia efa misy ny fampirarahana matotra fa fotoana sisa no andrasana amin'izay fitondrany Zinedine Zidane any ekipa tompondakan'ny Frantsa izay ekipa anisan'ny kalaza ao la Frantsa ao dia ny PSG izany. Eritaonana teo eo izay dia nizaka nandresy lahatra ilay teknisianina frantsay Zinedine Zidane ny mpitantana parisianina sy ny katari maniry mantsy izy ireo ny hitondrahany Zizou ity kluba ny renivohitry la frantsay ity. Natao anatin'ny herinandro maromaro nefa izay dia nanginginana ny resaka rehefa nivoaka ireo vaovao samihafa fa mety anazatra ny Brezila na Etazonia izy rehefa tsy afaka ny anazatra intsony ny ekipa pirenena frantsay hatramin'ny taona 1920. Amin'izao fotoana izao dia nivadika nirasa satria dia hiantso ary andresy lahatra anty mpanazatra ny Real Madrid ity indray ny mpitantana ny Paris Saint-Germain raha toa ka tojo vokatra ratsy ao anatin'ny Ligue des Champions, izany hoe ny mety ho fitsanany parisianina manoloana ny Bayern de Munich eo amin'ny ampavalon-dalana dia analany Christophe Galtier amin'ny toerany ary osoloana ny Zinedine Zidane izay efa nofinofiny emirana ny mpanjaka Katara hatramin'izay fahazoana izay. Manomboka eo izany dia efa fantatry Galtier ny zavatra miandry azy raha toa ka misy ny vokatra tsy mahafa-po izay azon'ny ekipany eo anatin'ny Ligue des Champions. Ho an'ny PSG dia ity fananana eropeana ity no tena tanjona ho azy ireo. Raha tsy ahivona dia teo amin'ny dingana ampavalon-dalana no raraka ny parisianina tamin'ny taondasa rehefa nahitsan'ny Real Madrid nandritra ny lalao famerenana tao Santiago Bernabeu izay nitarika krisy samihafa tao anatin'ny ity ekipa frantsay ity. Azo antoka izany fa anao fomba rehetra ahazonany Zidane izy ireo raha misy izay vokatra ratsy izay. Dia misaotra anao hatrany tompo lasy tompoko vavy sy niara-dalana aminay tamin'ity fandarana mahery androany ity asadimy fa isaky ny zoma dia mbola misy ny gazetitsika mahery izay hitaterana aminao ireo vaovao misongadina isan-kerinandro. Dia manome fotoana indray ary ny tenako amin'ny manaraka dia no matompo.